Dia ampitsikitsikiana no iarabana anao ao an-tokantrano amin'ity voalohan'ny volana aprily 2017 ity. Mikasika ny mandrafitra ny mety ho toetry ny androntsika raha ho an'ny rapitso sy ho an'ny 3 andro avy dia somary miverina anatina volon'andro ririnina isika saika manerana ny nosy. Izany hoe somary ahitana fidinana maripana sy fifandimbiasana rahona sy herika raha ho an'ny faritra afovoan-tany. Mikasika ny toetry ny andro rapitso maraina kosa araka izany dia somary ahitana orana malefaka ny ilany atsinanana manontolo manomboka aty amin'ny Analanjirofo, ny atsinanana, Vatovavy Fitovinany, ny faritra atsimo atsinanana. Somary haka endrika orana tandrifin-drahona kosa izany raha ho an'ny faritra Menabe sy ny tapany atsimon'ny faritra Melaky. Andrahona ny andro raha ho an'ny ilany atsinanan'ny faritra afovoan-tany ary mety arahana herika. Andrahona ihany koa ny andro raha ho an'iny faritra avaratry ny nosy iny. Ho maina kosa raha ho an'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa dia ahitana orana tandrifin-drahona mety aran-kotroka ny faritra Melaka sy ny faritra Menabe. Mbola ahitana orana malefaka hatrany ny Analanjirofo sy Antalaha ary ny faritra Atsimo Atsinanana. Ho maina ny andro raha ho an'ny faritra sisa. Ny maripana ambany indrindra vao vinavinina moa dia manodidina ny 14 ho an'ny Vakinankaratra, 14 ka hatramin'ny 17 ho an'ny faritra afovoan-tany, mihoatra ny 21 kosa ho an'ny morontsiraka rehetrarehetra. 33 degré Celsius ny maripana ambony indrindra amin'iny Mahajanga sy Morondava iny, manodidina ny 25 ka hatramin'ny 27 amin'ny faritra afovoan-tany ary mihoatra ny 27 kosa ny morontsiraka rehetrarehetra. Raha ny toetry ny andro ho an'ireo nosy manodidina an'i Madagasikara indray no jerena dia ahitana orana tandrifin-drahona i Maurice sy ary hanao androm-pitankiorana any amin'iny Comores iny. Ho maina kosa ny andro raha ho an'i Seychelles sy La Réunion. Mikasika ny toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara kosa dia ho maina ny andro ho an'i Paris, Milan, Johannesburg, Nairobi. Any Bangkok kosa no ahitana orana tandrifin-drahona. Dia izay indray ary tompoko no azo atolotra anao amin'ity anio ity, manasa anao amin'ny manaraka indray, veloma tompoko.